raha ny tapakandro maraina teo no resahana dia azo lazaina ony lamina ny fiainam-bahoaka teto Andrenivohitra sy ny manodidina ny sokatra avokoa ny tranombarotra sy ny magazay rehetra teny amin'ny ataontsika hoe ville teny. Maro ihany koa ireo nanohy ny asa mandrarahany tamin'ity andro androany ity. Ny lamina tsy nahitana fivorianan-dian'olona na ihany koa fikononkononana hetsi-bahoaka ny teny amin'ny faritra Analakely sy ny toerana sasantsasany izay sokajiana ho faritra mena eto Andrenivohitra. Efa nandeha mantsy ny resaka isian'ny korotana ny amin'ny androany ary efa nivonina tamin'izany avokoa ny mpitandro ny filaminana rehetra. Raha ny loharanom-baovao akaiky ny fanangonam-baovao avy ao amin'ny mpitandro ny filaminana mantsy dia misy nikasany anankirotana eto Andrenivohitra androany na ihany koa mikarakara sabotsy mainty. Raha ny fantatra dia ho fanoherana ny voka-pividianana izay nivoaka tamin'ny fomba ofisialy omaly nahatonga izany. Raha ny zavan-trangany tamin'ny tapakandro n'androany maraina dia tsy nisy ary tsy totosany sabotsy mainty. Ny lamina ary nanohy ny fiainana andavanandro ireo mponina. Ireo toeram-pivarotana lehibe eny amin'ny faritra Analakely sy ny NB Oririka ihany koa dia nanohy ny asa fanaon'izy ireo toy ny isan'andro ary saika ny sokatra avokoa izy ireny. Fehiny dia tsy totosany sabotsy mainty ary nanohy ny fiainana isan'andro ny mponina Antananarivo.